Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny fandarana passion tato eto fahita lavitry ny Cool TV amin'ny ity anio ity. Matetika tsika eto amin'ity fandarana ity dia mitondra olona mankafy ny hira, tia mihira, tsara feo, manana talenta amin'izay sehatry ny hira sy ny mozika manodidididina izay. Fa ao anatin'ny hira anankiray misy tonony. Ao anatin'ny tonony nefa izany hoe ambadiky ny tonony misy mpanoratra. Dia mpanoratra anankiray indray izany hoe mpamorona tononkalo moa izy raha marimarina kokoa ny araka amintsika ho any an'io tsika izany fasikoal. Andeha ary ho fantarintsika bebe kokoa indray momba ny sikoal. Efa eninao ary mety tena ankafizinao mihitsy ary ity hira ity. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, ooh. Azamando. Fa mba hainao moa hoe iza ny ao ambadika izy ireny? Tsy avatra any dia ny hira akory fa nanomboka tamin'ny famoronana tononkalo ny tantara. Angata maso kely manao fikanjasa kely mampite hiletrany antsy tsikobinao mantsy ny aretim-poko amin'ireny dia mody asiko tsikitsiky dia aleoko raha koa tsy ny irinina mamilalaina tiery fa fantatry ny rehetrarehetra amin'ny hoe anarana sikoal mbola mpianatra mianatra amin'ny communication dia tia mamorona hira dia tia mihira. Nazara tsy mahafantatra hoe mahatonga namahay ilay famorona hira fa nanomboka fotsiny aloha tamin'ny fanoratana resaka tononkalo. Efa hatramin'ny ela hatramina kelikely anahy tany amin'ny avian'ny tany angamba dia efa nanomboka. Dia hitan'ny tany ampianarana tamin'izany dia hitana ankizy mpanao rap. Dia nalaina hoe maninona raha mba mamoronana rap izay dia tamin'izay namboaky namorona rap voalohany. Fa zaho rehefa mamorona tamin'izany dia tena raha mbola ny ao an-tranonay dia tena nanafenako mihitsy izany hoe manoratra. Tena nafenako mihitsy dia tsisy nalalan'izany mihitsy hoe manoratra na mamorona. Tsy mianatra izany resaka asa soratra izany mihitsy raha sikoal fa azo atao hoe talenta miampy fitiavana no nahaizany azy ity. Ny eritreritra ny hoe hianatra manokana fanoratana aloha ohatra tsy tao anatin'ny eritreritra raha hoe andeha hianatra manokana fa mba manana namana ihany mpanoratra zokinzokiny sy ny ohatra izany any eto Madagasikara ny any ivelany dia mifandray amiko dia zareo foana no manitsy anahy raha hanoratra hoe misy zavatra tiako anontaniana hoe ohatra ny ahoana fiteny ve zao fanoratra ve zao dia zareo foana no manorana fa mbola tsy tena ny eritreritra loatra hoe hianatra manokana an'ilay fanoratana. Rehefa nandeha nefa ny fotoana dia nampiana feo ireo tononkalo noforonony ka niforona tamin'izay nitarika DM izay nanana tantara manokana ihany koa. Ohatrany izao mantsy ny ohatra ny DM manokana zavatra roa ny niranay dia na ilay asa soratra taloha nitsongatsongay tsy voatery hoe asa soratra anankiray fa mety hoe nakana tato dia nakana tato dia iny niforonona nasiana feoany ho lasa hira rehefa nahinao ilay instrument dia na indray hoe tena hoe amorikira mihitsiny dia anao manoratra mihitsiny dia mitady feoany mihaino instrument dia izay dia lasa hira ilay izy. Dia rehefa vita moa izay dia antsoina daholo groupe rehetrarehetra. Ny chanteuse moa izany ny onona ny tena lead vocal anay ato izy tena mpanao refrain dia micontacte anazy amin'izay hoe misy hira vaovao fa tsara ianarana dia mifampifanao fotoana izay. Dia vita izay dia efa misy ohatrany hoe responsable ny resaka mozika izany hoe zandrinay sy maiky sy Njaka. Njaka ilay mpitendry amin'ilay malala iny dia zareo izany Njaka moa surtout ny azy izany dia kritika ny asany hoe tsy mety izao ity ohatra ny be an'izao be asa ohatra dia ohatr'izay dia rehefa tena mifanaraka tonga fifanarahan'ny rehetrarehetra dia izay vao miprezy any amin'ny studio. Araka izany dia sikoal avokoa ny mamorona ny hira nitarika miara-miasa kosa nefa ny tsirairay avy amin'ny fanatontosana ny hira avy eo. DM
efa ela be tany amin'ny taona 2011 tany angambany a, dia niara-nianatra za sy Ionina. Ionina dia za dia Njaka koa nianatra tao amin'ny LMA zay. Fa i Njaka, Njaka tamin'izay première sa seconde dia zay terminal. Dia fomba fataonay moa tamin'izany rehefa tsy mody atoandro fa mitondra sakafo na misakafo any ampianarana dia le tsisy ankizy mihitsy ao ampianarana dia Njaka makany amiko satria zay sy Njaka rery no tena mbola mpinamana tamin'izany fa Ionina mpiara-mianatra aminay. Dia rehefa nakao aminany Njaka dia naheno any Ionina mihira le satria anakiefatra sa telo eo ny ampianarana dia maheno any Ionina mihira izy dia jilty alaivy mihira fa tsara feo be a, tsara feo be zany le izy. Dia lasa nanomboka nyresaka tamin'ny Ionina dia teo amin'izay zay a mbola tsy nanana eritreritra hoe hira daholo fa namoriky hira anankiray izay fotsiny a, dia niforoniko any Ionina rery tamin'izany. Dia rehefa vita iny dia taty ariana tsy nihona indray raha tsy ela be a, dia hoe fa ahoana tsika tsika ne fa miresaka amina resaka réseau sociaux moa zany tsika ne ohatra ny nanao zavatra tsara ihany fa maninona raha toizina ohatra izany. Dia izay indray aloha izay vao nivondrana fa mbola tsy DM tamin'izany fa nitaditady anarana dia hoe la squale ohatra ny hoe squale be da be zany. Dia tamin'izany nanomboka efa nanao hira ndray hoe izy no izy izay mbola izy fotsiny ary izy tamin'izay fa tsy izy no izy amin'izao iny. Dia rehefa tany amin'ny studio izay dia hitanay ohatrany hoe nisy tsy fahamatorana ny asanay tamin'izany satria na studio nanaovanay enregistrement raha hita hoe mbola tsy tena zavatra tena tsara, mbola tsy tena avolenta izany e. Dia ohatrany verivery momoka tany fotsiny ilay izy ohatrany hoe nanao zavatra fahatany fotsiny. Fa taty ariana amin'izay a misy nanoro hoe misy studio ohatr'izao ary a, misy ohatr'izao ary a. Dia nanomboka teo izay a dia tafiaraka indray hoe ndao tsika hira fa misy ohatr'izao ny ary. Dia misaina an'ilay hira foana eny an-dalana, misaina an'ilay hoe hira hira hoe inona indray na tao anarana tarika. Misy fotoana nahazo taratasy kely izay nisy tenin'Andriamanitra dia le tao anatin'ilay izy hoe tsara ny ho avinao ary oharina amin'ny lasanao ohatraohatra izay ny sansalay izy. Dia misy ohatra hoe DM tao amin'ny baiboly DM, teo ny angako hoe ohatra ny tiako be izany DM izany. Dia le DM moa hoe dika teny ombonany eto Madagasikara dika ny raha baiboly fa raisinay amin'ilay sens izany hoe tsy izay DM ny hira foroninay a andeha atao izay izanina hoe tena sady tiany lehibe ny tanora iombona ny rehetrarehetra. Dia izay no nahatonga an'ilay anarana DM. Dia nanao hira anankiray hoe andao ifamerina amin'ny prezinay voalohany tamin'izany a, dia tonga dia tiany olona ilay izy dia narisika be. Atreto aloha dia tsy dia nahitana voka-dratsy teo amin'ny toetra ny sikoalina ny talenta izay ananany toy ny tondra soa azy aza izany. Araka ny eritreritro aloha mety hoe raha amin'nyreto Madagasikara mbola tsy tena hoe tena raha hoe natao karriera fixe mety tsy tena mahampy fa na passion encore ilay izy dia hitako hoe tena ohatra ny antso fa ty amiko mihitsy satria izany na taloha mianatra mianatra fa rehefa tonga izay fa mironana dia ao ampianaranao a dia mamorikira dia tsy hoe fanazavana akory. Dia hoe aminao karriera amin'ilay raha tena tiako aloha dia tena hoe tena hifototra be amin'ny mozika fa izany hoe raha za samirery mety tsy havitan'izay fa tena raha hoe misy manohana amin'ilay zavatra atao a misy manohana ny DM dia tena za sura hoe tena ampy mihitsy hoe ampy karriera ny raha ho andreo ray aman-dreniny dia vao tsy ela akory izay no nanomboany sikoalina nanoratra raha toa ka efa ela dia ela tokoa ny efa nanomboany tantarany sikoalina sy ny penina araka ny teniny. Raha tamin'izy mbola kely izany dia efa hitako hoe nakafy mozika aloha tamin'ny vao teo ny plasy de nivelona teo a. Dia tamin'izay fotoana izay krismasy dia vidianako an'ilay ohatrany sentety kelinankizy rery izany dia iny nanomboka ny angano voalohany amin'ilay mozika dia avy eo nihitatra nianatra an'ilay lehibe tao amin'ny saint chantale misy fianarana an'izany dia tao izy nianatra dia tonga tao nianatra an'ilay clavier. Dia avy eo izany misy namany tao amin'ny saint chantale tao tadidiko ny anaran'ny ankizy lahy namany tao dia io izany mamorona hira resaka rapy dia nanampy miaraka mihira tamin'io namany io izy izany mbola tsy namorona aloha izany a dia nanampy mihira aloha. Dia rehefa tonga ny troisième tsy seconde tsony tao amin'ny saint chantale izany
Iova classe tao amin'ny LMA izy dia le namana samyparitaka ny zara indray izany izy sampinamana teny iny dia tsy nifankahita tsony dia nanomboka nianatra tao amin'ny LMA izy nanomboka nanao ilay famoronan-kira ho anazy manokana amin'izay ohatran'izay izany ny atomboan'ilay izy tany amin'ny mozika dia ve ny nitatra mamorona an'ilay ohatran'izay izy raha teo niezaka nitrandraka sy nampiasa trano ny talentananany dia raha ny fahitako azy a ohatrany hoe za zany mahita azy mipetrapetraka eo dia mandray stylo mandray kahie dia manoratra dia nefa rehefa avy eo ilay hira iny ohatrany hoe tseritseretiko hoe tafavoaka tsara izany ohatrany zavatra taotao fatany nefa rehefa mivoaka dia ireny ilay hitasika amin'ny klip reny ohatran'ireny tseritseretiko hoe tafavoaka ohatranyireny nefa tafavoaka somatarafa ondray kosa nefa ny reniny hoe vao isy koa ilay irery ihany a no tia manoratra tononkalo tao amin'ny fianakaviana fa inona raha izany natonga azina aizy tsy tia izany manoratra tononkalo izany mbola ingambany voalohany mbola sambatra mbola sisa tamin'izay tany aloha tany aloha mbola tsinitsinitsy fa izy zany zao mbola mba sambany dia asa na anahoana hoe tody hatrany farany na ijanona tenatena fa hita eo aloha arakarak'izay fomba fiasany Nzaka no fiatsonana iene njara asako amin'ny groupe dia maloha ny tendro ny tena ataoko mitendry gitara ny ranay matetika somary misy gitara dia zanay somary akoustika kokoa zany le rapy dia mikritika ihany koa ny njara asako tsy tena hoe manakihana nety mahatonga an'zareo miteny hoe mikritika za zany raha ho anahy fankafizako manokana za tsy de tena hoe nakafy rapy tany amboalohany hoe olona mifirizy tsy de nakafy an'izay loatra fa tany amin'ny resaka mozika akostika kokoa zany ny tiako ohatra hoe gitara tany kokoa zany tena zavatra tiako a de nahatonga anahy atao ny DM misy zavatra hoentiny squal vany hoe ty lesy misy hira andeha atao ohatra zao de lizy aloha enoko ny instrument anrova le rap be reny de tsy fa de fa tsy ohatrany tsy d'accord aho zany etsy resa lahatra kanefany a neno an'la tonkira zavatra ohatrany mbola tsisy mpanao le izy tena mbola tsisy ohatrany hoe mbola tsy faheny zany e raha miresaka fitiavana izy tsy ohatrany mbola tsisy ohatrany hafahafa be zany ohatrany mbola tsisy mpanao mihitsiny de atambatra iny hevitra hoe manina raha asiana gitara kely manina raha asiana zavatra ohatra zao kely zay ny tena anjara asako nenahy angambany a raha ny tena marina aloha raha hoe indrindra hoe raisina ao anatin'la groupe DM zao ny resaka ohatra hoe amin'ny hira ny angambany tsy de any amin'la resaka tonikira loatra ny tena hoe kritikeko zany e satria ohatrany hoe fa hitako zany fa mipetrapetraka daholo ny zavatra tenenina fa ny amin'ny resaka mozika ny tena matetika no mikritika sy any amin'ny resaka firealizena an'la ohatra hoe realizena la izy atao klipy ohatra raha hoe vita prise dia atao klipy dia any ano mikritika kokoa hoe tokony atao ohatra zao tokony atao ohatra zao fa raha amin'ny resaka tonikira ohatrany tsy de mahita kritikena aloha fa manamana ny anarako feny zao tovy any any amin'ny irina de atsona amin'ny anarana anaty groupe zany atsona hoe smik ny anjara asako anatin'ny groupe DM zao a de amin'ny lafiny famoronana instrumental ny anjara asako ny izy aloha manahirana kely ndraindray satria misy fotoana ilay izy mamorona ianao dia sendra mifanintsy tamin'ny mitovitovy tampoka tamin'ny misy hitovizany amin'ilay instrumentalan'olo hafa hoe hirandranona na hirandranona fa hatreto aloha ilay izy mbola tsy dia nahitana izay loatra aloha e anatin'ny groupe DM dia ahitana ny resaka esprit de groupe zany a aminay ohatra ny misy fotoana misy disadisa aho misy fotoana milamina be ilay be ny filinina dia zay aloha ngamba ny bilan azoko lazainy amin'ny resaka anaty groupy esprinny fahitako nytady tamin'ny terito a tamin'ny voalohany a tamin'ny tonga tao aminay izy dia niteny anay izy tamin'izay hoe andehany groupy zay
bébé, bébé, nos clips, on a nos groupes chantants là. Et nous avons un ton, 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 Manana ny mampiavaka azy manokana izy eo amin'ny tononkalo izay soratany. Afa tokoa ny endriny. Mety noho izy mbola milomana ao anatin'ny tontolon'ny fahatanorana koa ngamba? Ieny, tena fahitako ny asa soratra ny aloha. Tena anisany hoe asa soratra mandresy lahatra ny rehetrarehetra. Satria izay ro lahy efa tsy ny ela no mpinamana. Dia ny zavatra nampianony anahy aloha hira, hira izany ny hira ny taloha ilay izy dia gagabe hoe to miteny ilay izy ohatrany hoe mandresy lahatra izany dia tsy dia tena tany anatin'ilay hira satria efa niteneniko teo ihany hoe za tsy dia nakafi an'ilay rap aloha tany am-boalohany raha hoe lay raha tsy dia tena nakafi be tsy hoe tsy tia fa tsy dia tena hoe izany mozika preféreko fa lay nanao tononkalo izy manana kahiana tononkalo dia izay no nandresy lahatra anahy aloha ay tsara kosa izany tononkalo izany dia nisy taona izay rolahy ny eritreritra hoe andao a ho asiantsika sary reto tononkalo reto ampitenentsika amin'ny alalan'ny sary izany dia ny réalisenay ilay izy moa fa tsy vitanay hatramin'ny farany dia teo aho izany vao tonga saina hoe mety ihany kay raha ity zavatra ity no atao hira satria nanao izy dia hoentiny aty amiko dia resy lahatra miresy lahatra tsikelikela dia amin'izao fotoana izao tena hitako hoe resy lahatra amin'ilay asa soratra fahitako anazy a izy ohatra ny araka nefa nyresahana tany aloha izy efa mbola kely izy dia ohatra nefa nanana azy ny tonga atao aminazy ilay inspiration dia anisan'ny zavatra nagaga anahy hoe fa maninona tsy izaho ilay izy fa maninona tsy izany no hoe nahinana oratra dia manaraka izay a tiako be le hoe mahay manoratra satria be dia be ny olona mety maka anazy endao mba amorona zao zay ohatrzany dia mitonotsira tena miantefa amin'ny olona rehetra tsy dia hoe rehefa mpitiavana be foana ny zavatra ataony fa mba misandraka mivelatra kokoa ny zavatra ataonzareo dia raha ohatra ny mitoy foana ny zavatra ataonzareo a dia mahita hoe tena lasa mitery dia tena olona manatalenta dia tena mahay mamorona satria za koralla ompiangonana izany miaraka aminazy dia izy a sady zareo izany zareo momba sady mpitendra ao aminay mpamorona hira anisany mamorona hira dia izy ihany koa tia kizy satria anisany mpitondra kizy ao am-piangonana ihany koa tery azo atao hoe lohan'ny tarika ihany koa izy koala ka somary entitra izay ihany izy raha ny fijerin'ireo namany azy miara-miasa aminy aloha izy somary strikta kokoa izy izany e ny anazy rehefa hoe anao zavatra tsika rehefa hoe tsy maintsy manao zavatra tsika ary hitako hoe mety izay za tena matsapa an'izany hoe anay izany mbola mpianatra daholo dia tsy maintsy hoe to producteur izany izay atreto aloha tsy maintsy izay ny ataonay a dia miteny izy hoe zaozao zavatra ataotsika dia mieritreritra hoe zany ve ho possible zany ve tsika raha mianatra aizany fotoana aizany vola ohatrohatrazany aizany moyen anaovana nyizany zavatra izany nefany a mieritreritra arahana ihany ny teniny tanteraka ihany ilay izy dia izy strict izy hoe ka ina ohatra zao izy izy zany tia mandresy lahatra
olona be mihitsy de matetika rehefa mandresy lahatra izy de mandinikenyna de misy lahatra ho azy anao hitazavatra fahitako ny skoala sy ny fiaraha-miasa aminazy a énerve be izy mora énerve de efa nitenenynjaka teoko stricte be izy na fanaizana ary a mbola reto foana zay mbola aritsangana foana Terry, Pianian, Pelou, ils avaient mis ça, c'est si smart, mais pas un cake, qui avait mis problème, des patarames, des mémés, un ya, un couvert à autre n'est pas un des narrains, un autre chan, ta fille, un évent, un autre chan, un savoir, un évent, un mandou, un homme, un tunga, un oué, ça va, tu m'as un café, un autre. Ny fitazana ny nenako fa matoa ty andri dia tiako be aloha ny tenako taloha mantsy raha nyity izany anie ka lalipaka raha mbola inona kafi tapitapika eo voataka isaky mba manolo ity angamba vao izy ay mitovy be daholo samy manome krisy ankehitriny kosa tiana mba hanjarako ny toerana aza mitongo raraina fa ny rafinao tsy ferana efa sasatra amin'ny miarina ka aleoko manala azy ny fitiavana amiko amboamboarina vitana amin'ny mariazy sao koa ianao jambena nitonokalo izay iraiko ka mbola iny isaina tena ny fitiavana lazaiko raha mba fantatrao moa aleo tonga dia hitsiako anoratako avokoa ireo vehivavy izay kotiako fa ity kosa indray ny afatra ho an'ny skoala dia ny afatra amiko izany a dia efa natompoka io zavatra io mba resaka zavakanto a dia neza mba hotody hatramin'ny farany fa tsy mijanona tenatena satria raha fetry hoe veritotoana fotsiny raha otaka mihitsy hatody hatramin'ny farany izay mba afatrafaranyy afatra ho an'ny skoala tsika moa efa anaty groupe ray dia manatalenta le selahy dia tandro mandraka riva aza viela mihitsy fa tena manatalenta be da be ny ila mety anay afatra mihina skoala amin'ny zavatra tsisy ny instrumental ty soratra zany ohatrany tsy dia misy dikany a fa misaotra betsaka an'lahy zany a nameno soratra an'le izy dia hitako hoe important be le zavatra ataon'lahy zavatra tiniko manarak'izay a dia mba ampianaro manoratra afatra ho an'ny skoala toy izy foana ny fanaovana mozika fa ho amin'nylahy mitaleta rehetra dia akinao amin'andriamanitra ny zavatra rehetra fa tsisy zavatra tsy mihitsy hainy ataony a dia azakizitina tsony a dia milay be ny izany a dia toy izy foana le kolona be ny fandriavan'olona dia zay ny afatra hoatsy amin'ny fasiana dia diso be tilay zay ny asa soratra ataon'ny teria dia toy izy foana dia manohana anareo foana zahay dia misaotra betsaka dia mirary soan'ny skoala sy mitarika dm ihany koa ny ekipa passion datiko fianao tena nagina anjery anaisiko zinna nandehanao anao shopping lalofoko ny film dina ataoko ny tanàka ka rehefa nanolaka dia indrindrainy tsy mazaky fampempenina kopokompatenina mitotototo
Amin'ny herinandreo, filma daholy.